présentation fa vao tonga manko le amin'ny 3 a. Za le tamin'le vidéo iny de somary nanafintohana anareo kely, nisy teny ratsy moa zany le izy, tsy ialako tsiny indrindra. Amin'izao fotoana izao zany de mahazo menace za sy ny dadako. Dadako menacer-n'olona par réseau, amin'ny téléphone. Le zany tonga de aleo hitsiko e. De raha misy problème aminahy zany nareo a, de aleo mba zany tenenanareo an'le izy a, fa aza ataony amin'le parent le izy fa tsisy idirany. Izy tsisy idirany, tsisy hevitra avy any aminazy na kely. Na zara nibediny tamin'iny zavatra iny fa le izy tsy maintsy ataoko. Voalohany teny angambany dia mitodika any aminao zany dia matoa filoha. Ianao moa zany a nangataka ny hoe hiresaka aminay tanora dia hamaly anao zany zay. Za moa zany androany, za aloha zany zao ny solontena eto dia mitondra teny ho an'ny zareo ary ialako tsiny indrindra raha hoe zandry ny hitondra teny. Andriamatoa Filoha raha misy angamba ny filoham-pirenena izay hoe niantso ny vahoaka sy nampianatra anay hidina an-dalambe raha misy tsy mety ataonay, raha misy tsy mety ataon'ny fitondrana azafady dia ianao. Tamin'ny 2009 ianao Andriamatoa Filoha nitaona vahoaka teo Analakely hiakatra ho any Ambohijatovo, niafara tany Ambohitsirohatra. Tsy averiko ngamba izany fa iaraha-mahalala izany, olon-dehibe daholo isika, manan-tsaina mitadidy an'izany. Nandeha indray i Filoha Rajaonarimampianina teo. Teo izy teo, resaka mpampianana, fampianarana tsy haiko, tsy haiko. Za koa moa tsy mpanao politika, tsy idirako ary tsy ataoko. Tsy haiko. Nidina an-dalambe, tsisy hoe vavam-basy, tsisy hoe inona, very zay ny teny. Manontany zany zay androany Andriamatoa Filoha hoe, mbola firenena repoblika hoe dia miaina anatina demokrasia ve Madagasikara sa efa dictature ve le izy Andriamatoa Filoha? Zay tsy nandroba tompoko, averiko ihany. Nandeha nidina zay aho an-dalambe a, tsy nanakorotana, tsy nanao inona, nitaky ny zo anay, jiro sy rano ny atombohan'io Andriamatoa Filoha na dia hoe tsy zay irery ara no angatahanay amin'izao fotoana izao. Basy no navaly anay, menace. Zay nefany a, mitaky ny rariny. Fianarana tsy zarizary. Araka ilay efa notenenin'i namana Mikola efa be da be zany zay voateniny tany efa voateniny daholo ngamba zany tsy mila very intsony lany fotoana tsika fa manin fa ny ahy fotsiny zany mba angatahako aminao fa maninona le izy a ny atao ohatran'ny hoe fitaovana lasa amoretana ny vahoaka le mpitandro ny filaminana mandeha ny fandrobana tsisy hita nareo zay miteniteny ery amin'ny sisiny ery ny ambanana basy tifirina lacrymogène misy namanay voatirana fusil à pompe Ny mpangalatra anefa etsy andaniny jerijerena fotsiny. Dia rehefa avy eo zany le tolona anay indray lasa maloto. Nefa ny tena teneniko a, ny génération Z tompoko sy ny vahoaka nitolona ny marainan'iny tsisy nandroba na kely ary. Niteny zay tao niteny zalahy tao amin'ny communiqué ny groupe ny génération Z, amin'ny dimy mivaranana ny tolona nody. Nody zay tompoko tamin'ny dimy tany an-trano, mandeha ny fandrobana, Tsisy hita le mpitandro ny filaminana, zay indray no lasa vao menace. Za moa zany e, tsy haiko zareo le influenceur sy le olona namana ery, tsy haiko fa za nazy menace, dadako nazy menace, za izao tena teneniko a, miafina io fa efa ela zay niafenako sy nanginako zay, tsy nampiseho tarehy za tamin'iny fa io zany mipoitra. Mba mangataka re zany zay hoe, ianao miteny hoe hifampiresaka aminay, Miteny zahay hoe eny andalana menacer-nao fa ahoana moa zany ho'a Andriamatoa Filoha no no maninona raha tsorina hoe efa tsy repoblika demokratika intsony eto amintsika e? Raha zay anie no teneninao dia heno anao zay dia manaraka izay zany ianao zany no dictateur eo ambony eo dia mangina zay. Lizy teneninao anay. Firenena demokratika dia manaraka ny baikonao zay dia raha tanterahanay le izy rehefa avy eo nefa zay lasa vao menace aty amin'ny sisa matahotra aho io fa tsy afeniko matahotra aho fa tsy afeniko fa tsy maninona le izy fa manarak'izay angamba ny ho an'ny ho antsika vahoaka moa zany Nareo miteny hoe tsy pacifique ajanona le tolona, non tompoko, za mitaona mihitsy, andao hiady ho an-drariny tsika, tohizantsika hatramin'ny farany izay efa natomboka tsy maintsy taperina, fa kosa anefa aleo izy atao ampisaina an! Ary ary tokony le vao tsy hiaro antsika ireo mpitandro ny filaminana ireo mahakasika an'ilay fandrobana sy ny sisa, maninona raha tsika ihany no miaro ny tenantsika raha ohatra hoe izay? Afaka angonintsika oa, tsika vatan-dehilahy firifiry ireny mitono ireny, ireny anie afaka ohatra hoe mandeha tsika mandeha ohatra hoe mifampiresaka e, asiana mpitondra na mpitarika anakiray eo, io moa ny page ny génération Z io efa manome toky, aleo zalahy le izy mba asiana cohesion, asiana combrage, dia mifampiaro, revo tsy hiaro antsika, aleo tsika lehilahy miaro ny tanànantsika. Couvre feu amin'ny fito. Ny teneninareo couvre feu amin'ny fito ny mpitandro filaminana. Maninona nefa mbola maheno zay balle zay milentika aty antrano mandeha le balle tsy haiko diversion ve reny sa hoe inona. Manontany tena zany zay hoe revo olona ho tokony ahoana zany an ny hipetraka any antrano hi respecter anle couvre feu amin'ny fito de olona iza le afaka manao balle Sao mandroba amin'ny alina. Ireny moa izany efa iaraha-mahalala e. Versionnaire tena aminay ary tsisy idiranay, tsisy idiranay ny tolona e. Versionnaire ireny aminay. Ho an'ny mpandimbisoa lors génération Z, iza ry zalahy aleo asiana combrage. Ianao koa angamba misy fa mety tsy ho hitan'isa ity vidéo ity izao fa mety ho hitan'isa ny avy eo. Andao angamba atao marika le tolona asiana but précis le izy a, dia asiana stratégie iraisana mba hoe ahafahan'ny tout le monde manaraka sy ny consigne hoe à l'instant sy ny tariny hoe zao no tokony atao, zao no tokony atao. Tsika ihany no avin'io ary io tsy maintsy faranantsika le io ataontsika milay ary atao ampisainana koa nefa. Tsika zao tsy haiko hoe firy membre daholo génération Z ex patati patata. Afaka nareo ve ny hitako Za tompoko tsy hoe mi-contre an'le hoe ny koa nomena vola, za raha nanana fahafahana nanome koa izy satria mety le nataony ary mi-comprendre anazy daholo fa ny anahy ndray zany tiako hitodihana eo hoe maninona raha mba asiantsika collecte ana fonds anampiantsika an'ireo olona le sahirana very asa sy voaroba. Tsy haiko hoe ahoana moa izany ny fanarahana sy atao amin'izany, fa hoe asiantsika collecte ana fonds, tsika anie izany izao tratran'ny mpiavy sy ny tariny iny maimbomaimbo hiditra crise économique izao, ary mampalahelo, tsy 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 any mihitsy ny tanjon'ilay tolona fa iny moa izany efa niniana nolotoina sy nosimbaina, izay tsy haiko hoe iza ny olona eo ambadika an'iny, tsy hanonona anarana satria tsy ananako porofo, fa ny haiko fotsiny nefa hoe Tsy tao amin'ny tsy génération Z ireny tompoko ary tsy izay. Ho anareo le ao ambony tsy haiko e. Ho anao moa izany Andriamatoa Filoha ianao no nangataka hihaona aminay dia mamaly izahay io dia efa tsy hiafina intsony amin'izay izany fa hibaribary e. Le laharam-pahamehana Andriamatoa Filoha tsy jiro sy rano irery no takianay eto. Iny ny atombohan'le izy fa ny anah kosa nefa tsy jiro sy rano irery. Za tsy miteny hoe coup d'etat fa le izy koa nefa mahatsapa za au fond be da be le zavatra tsy normal eto an-tanàna. Kolikoly trop, fampianarana tsy zarizary, asa tsisy, fahasalamana. Ny olona mba manana ambition sy mba hoe misimisy atao eto lasa mitsoaka eto an-tanindrazana. Tsy tamana eto ny ankizy. Normal ve zany Andriamatoa Filoha? Raha mahatsapa ve ianao hoe mety ny fampianarana eto maninona ny zanakao no nampianarinao any andafy fa tsy nampianarinao hiara-hiaina aminay eto? Ianao milaza tia tanindrazana Andriamatoa Filoha maninona izay no vonoinao? Maninona izay mahasahy mijoro dia kapaina? Izay miteny dia enjehina, samborina? Za hoa tsy anatina antoko politika tsy nikaramaina iza n'iza, sitrapoko ny nanao an'ireny, tsy niterena tsy notaomina iza n'iza. Niantso tato fotsiny i Baba ho fanairana dia namaly ny antso izay tanora izay mahatsapa hoe tsy normal ny fiainanay. Mahatsapa fijaliana izay e. Ny anay anie vitanay ihany fa ny ho avin'ny taranakay no jerenay Andriamatoa Filoha. Potika tanteraka Madagasikara. Vao may ho ampian'izao zavatra izao. Mba miangavy re Andriamatoa Filoha, olon-dehibe ianao, za tsy tsy baiko anao zay, ianao no lehibe any faratampony eo. Fa ianao kosa anefa mahatsapa ny tokony hataonao amin'izao fotoana izao sy ny zavatra ilain'ny vahoaka izay tsy teneniko hoe inona, olon-dehibe anao dia fantanao izany Andriamatoa Filoha. Tsy nasiako teny ratsy ity tompoko mba henoinao ny teniko amin'izay. Tsy haiko hoe, tsy haiko e. Firenena demokratika hono tsika. Hono. Hono. Tsy haiko hono. Firenena demokratika hono tsika hono. Fa tsy tsy tsapanay nefa ilay izy ry Andriamatoa Filoha, tsy tsapanay hoe miaina anatina demokrasia izay. Tsy tsapanay. Fitaintainana vao miteny ny marina dia matahotra. Niafina ny za tamin'iny fananiko ary tsy nampoiziko iny vidéo iny tompoko a. Ekeko hoe niteny ratsy za nisy fahadisoako. F'efa niaina tao amin'ny tafika za tompoko ary fantako hoe resaka miaramila, polisy, gendarme tsy mipasy io raha vao tsisy teny ratsy. Mibaiko ny lehibeako aho asiany teny ratsy. Zay aho vao mikapoka. Ary teny ratsy zany tsy tokony ho olana. Raha ianao no nopaiko mety tsy ho zakanao. F'efa niaina niainany aho dia fantako ilay izy hoe mety na tsy mety. Zao manko zao za tena tsoriko anao fa na ny matory amina toerana iray ary tsy ataoko. Fitaitainana any amin'ny ray aman-dreny amin'ny tena tsy mivoaka raha tsy manao cache bouche nefa anie mba miaina eto Madagasikara firenena repoblika demokratika. Ianao tompoko no nampianatra anay an'izany hoa averiko any ilay teniko tany amin'ny voalohany. Ianao no nampianatra anay hidina an-dalambe. Nahatongavanao teo amin'ny pouvoir Andriamatoa Filoha. Izahay vahoaka no nametraka anao teo. Nanala ny filoha teo alohanao teo, zay no nitaominao teo, nanaraka ny teninao zay ary à fond zay tamin'ny discours nataonao satria zay nanantena zavatra nampanantenainao anay tamin'izay. Nitaominao zay hidina. Firy firy ny vahoaka mpiray tanindrazana nanao sorona hiakaranao eo, natoky zay namenay fitokisana ianao. Ankehitriny hoe tonga eo ianao a, zay indray ny ampitahorinao a, nefa zay manaraka ny baikonao hoe hijoro ho an'ny tsy mety, hiteny hiteny ary hiady ho an'ny tsy rariny. Tsy rariny ve sa hoe rariny ve Andriamatoa Filoha raha ohatra mitaraina izay hoe tsy misasa izay, tsy normal ny jironay, tapaka foana ny jiro any aminay, sakafo any aminay tsy zarizary, fampianarana tsisy mandeha amin'izay laoniny. Tsy haiko e, be loatra angamba ilay izy ary lasa tsy tiako hoe hiverina monotone le lasa monotone le resaka. Fa ianao no tianay hatongavana. Zay hoa tompoko tsy anatina parti politique, tsy maka an'iza n'iza, tsy mibaiko an'iza n'iza ary tsy mikaramain'iza n'iza fa nataonay ity ho anay, ho an'ny ho avinay, averiko ihany. Tsy haiko. Zay angamba sa hoe inona moa zany no tiako tiana ampiana amin'izany? Efa azo atao hoe efa raha lava loatra mety hoe hampaleo zay zay rahateo ny mponina malagasy mahantra lafo aminay na hividy megara tompoko fa fa miteny antsika génération Z za sy ny vahoaka malagasy Mitohy le rahampitso, hiady hatramin'ny farany tsika, tanterahantsika hatramin'ny farany ny tolona ary tsy hihemotra, tanterahanay hatramin'ny farany io tompoko, na ho menacer-nareo zay, henjehanareo zay, zay tsy maintsy hanao, tsy ankanavaka, na avy any amin'ny faritra, lisany any amin'ny faritra any miteny hoe mafy zay eto ampovoan-tany, tsy maro an'izany lesy, samy gasy mitovy ihany, tohizantsika io hatramin'ny farany a, ataontsika. Tsy maintsy eto zany zao ny tanjona tsy hoe rano na rakoto na rabe fa ny afaka antsika amin'ny fahantrana. Io ve ennemi kambanana io. Alao handeha ilay izy. Firenena repoblika demokratika isika hono ary aza matahotra miteny. Raha ohatra hoe. Menacer-n'olona, za zao hoa nahazo conseil za, za zao mi-menacer-n'olona dia miafina foana, za tsy hiafina intsony. Fa ny telephone-ko fotsiny nefa sy ny réseaux sociaux-ko a velomiko foana. Raha maninona maninona za hiantso an'ireo olona ireto aho, vahoaka ny antsoiko. Rehefa tsy voaaron'ny mpitandro ny filaminana sy ny ao ambony zany ny tenako a, matoky aho fa ny vahoaka malagasy tsy hanary anah. Antso avo moa zany ity ataoko ity fa tsy dia hoe antso avo sady fitarainana, zay no tena marina. Dia hafatra ho an'ilay menace ny ray aman-dreniko toa tsisy idirany io. Raha misy ny olana, aza dadanay ny ataonareo an'izany toa. Ito za ito. Io efa tsy niafina intsony aho fa nampisehoako avy izay ny tarehiko a. Ito za ito fa avelao dadanay. Avy a tsisy idirany izy ara mibedy anah. Teriko izany. Zay, lava loatra angamba ilay izy, misaotra betsaka antsika nanatrika an'ilay live. Mba mangataka partage zany mba ho henon'le olona concerné an'le izy le izy a. Force be ho antsika rehetra rehetra ho an'ny tanindrazana.